anisan'ny zavatra manahirana. Mieritreritra ianao ndray indray ary izay foana nifanontaniana mipetraka amintsika mpamakafaka mampatrika hoe mahay ve Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ny fanontaniana mipetraka izay sarobaliana dia ny hoe mahay ve ireo mpanolontsaina azy ireo. Misy olona mahay ve manodidina Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Tsy hiditra amin'ny resaka fontsika satria be da be ny fanazavana izay ataontsika angamba hoe nampibaribary ny resaka nataon'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ho an'izay miaino ny namantsika Lalatiana Rakotondrazafy, izy moa no anisan'ny tena nandray an'io raharaha io hatramboalohany, dia mazava ny fanazavaniny aminy hoe redirediny ny an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Fa io raharaha io efa tamin'ny novambra tanoany desambra, ka tsy nisy ifandraisany amin'izay resaka hoe te anampo ny any atsimo ako a, de misy te anakorotana ny tany atsimo. De fantatritsika fa raha tsy tany Andriamatoa any Rajoelina na Tsiaro, mbola tsy tany ange Hery Rajaonarimampianina. Donc izay cadrage natao zay fotsiny de efa tsy hain'ny Hery Rajaonarimampianina no nanao azy hoe raha miteny an'izao ah de tonga de diso, satria misy an'izao miteniteny foana hoy ny gazety sy ny radio rehetra. Fa ny ahy zany lay forma ny tiako resahana ami'ty atoandro ty, maro ny zay foana moa zany rehefa misy miseho mitranga de matetika ianao a mijery ny zavatra efa nisy tany aloha tany tanoany. Ny président de république Mampatrika dia tsy avela akory hitantana parti politika intsony, ary tsy navela akory hifandray amin'ny solombavam-bahoaka. Amin'ny teny frantsay izy dia mazava ny ady hevitra au-dessus de la mêlée, zay no antsoina hoe président de république au-dessus de la mêlée, zany hoe ny ady la politika dia tsy tokony hiditra amin'ny président de république. Ny ady hevitra hitondrana tany sy ny fanjakana dia miditra amin'ny filohan'ny repoblika, fa ny ady la politika dia tsy miditra amin'ny filohan'ny repoblika. Zany hoe ny ady fanaovan'ny HVM sy ny Mapara, ny ady fanaovan'ny HVM sy ny TIM dia tsy miditra amin'ny filohan'ny repoblika, satria au-dessus de la mêlée izy, satria président ny malagasy rehetra izy. Maika moa zany fa ny fianakaviana népotisma raranony etika ny hoe fampidirakasa na fanomezana asa na fanomezana misy lalàna. Ohatra hoe amin'ny appel d'offre dia tsy mahazo mandray anjara, zany anisany nanomeza tsiny an'Andriamatoa Marc Rabalmanana tamin'ny fotoanandro, satria nanana ny alma izy, nanana ny tiko izy, de rehefa manao fety ny na manao asa ny fanjakana dia tsy maintsy namena ny alma, satria ny alma ny ataontsika hoe fanana ny filohan'ny repoblika dia tsy mahazo mandray anjara amin'ny appel d'offre ataony ny fanjakana, ka isiny ny filohan'ny repoblika na ny prime ministre na ny ministre reo anakitelo reo amin'izay appel amina asa fanaovan-dalana ohatra appel d'offre, de ny olona mifandray amindre olona reo zanak'ireo avandreo vadindreo de tsy mahazo mandray anjara am'le appel d'offre. Lalàna eran-tany zany anisan'ny nanomezana tsiny an'Andriamatoa Marc Rabalmanana zany. Maika moa namana Mampatrika fa de hoe raharaha pitsarana, raharahana tany, raharahana kariera, raharahana vato idiran'ny filohan'ny zanaky ny filohan'ny repoblika, dia iny lay filohan'ny repoblika fa amin'ny fahefana no meny ny vahoaka malagasy azy ao an-dapa ny pouvoir na meny ny vahoaka malagasy azy ny anianany nampiny kabaro hoe tsy ananakoavana ny raharaham-pirenena. Iny lay filohan'ny repoblika fa amory vahoaka hiaro an'ilay zanany, hiaro an'ilay zanany. Raha misy olona anakoroty ao a Anjorobe ty Rakotondramanana Mathieu
Sato tsaiky moa ny anaran'ny lay miady tany aminy. Samy malagasy ireo. Samy manana président république antsoina hoe Ery Rajaonarimampianina Rakotoarimanana. Dikan'izay dia samy miandrandra ny fitsarana ireo olona anankiroa ireo. Ny fitsarana no alao hitsaran'ity raharaha ity. Fa raha ohatra io rangahy io tompon'le tany io ka mahafantatra izy fa zanaky ny filohan'ny repoblika ane ty, raha mahafantatra io rangahy io fa repoblika bananiera any antsika, raha mahafantatra io rangahy io fa tsy manana filohan'ny repoblika any Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina izy fa dadan'ity miady tany amin'ity io, miady kariera amin'ity, tsy ho nitory izy, tsy nampiantso mpanao gazety izy satria fantany zavatra iseho. Fa matoa io rangahy io mbola niseho citoyen de satria mino izy fa ilay firenena malagasy de manana président de republika au-dessus de la mêlée, tsy hitsofotsofoka akory amin'izay ady kariera, amin'izay ady tany, na iza tafititrao na iza tafititrao. Aka ohatra vitivity tsika namana Mam Patrick Jean-Christophe Mitterrand tamin'ny fotoan'andro nanana problème tamin'ny resaka famatsiana fitaovam-piadiana taty Afrika angamba izay metodiso hafa amin'ny ankapobeny izay. Tadidintsika tsara, Andriamatoa Sarkozy nanana problème ihany koa tamin'ny zanany. Ny farany teo hitantsika tsara, farany teo izay nalaza Andriamatoa Fabius tamin'izy ministry ny affaires étrangères fa ny zanany Fabius dia tafiditra amina zavatra maloto raharaha pitsarana. Fa inona ny zavatra enontsika Mam Patrick mba naheno ve nao an'ny François Mitterrand ka mikabary tao amin'ny palen'ny Elysée niaro an'ny Jean-Christophe Mitterrand? Naheno ve nao an'ny Laurent Fabius ka niteny ndray bava mikasika ny Fabius zanany? Efa naheno ve nao teto ambonin'ity tany ity président de republika ka namoro mpanao gazety tao an-dapa ka niaro ny zanany tamin'ny raharaha zay ifanolanan'io zanany io amin'ny malagasy na amin'ilay hoe ohatra zany hoe firenekafa hoe i Obama de niady tamina olona anankiray namory olona tao maison blanche dia namelively olona anankiray satria miady amin'ny zanany olona io, miaro an'le zanany. Le zanany io am'izany tsy mineura raha ohatra indray moa zany hoe sanatria ny vava ladina ny fitenenana ka hoe ankizy vavy kely efatra ambe folo taona na telo ambe folo taona dia nisy nanao viol sanatria ny vava de mbola zanaka ao an-trano. Fa ty efa goaikantitra amin'ny fanaovana ataontsika hoe mikimaky amin'ny resaka ekonomika sy resa-barotra, zany hoe na ny lalàna fotsiny ary de efa tsy eo ampela tsy andraikitra Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina intsony Mathieu Rakotoarimanana na amin'ny lalàna fotsiny ara satria efa majeur. Raha ny vehivavy fantatro tsara, ny vehivavy matetika raha mbola tsy manambady a dia andraikitry ny ray aman-dreniny na efa telopolo taona ary izy na dimy amby telopolo taona ary izy. Fa ny lehilahy raha vao majeur de efa mipitika ery izy a fa tsisy ifandraisan'ilay ray aman-dreniny intsony. Ny zavatra nahagaga zany tamin'ity fahasahina na mpiseho na mpibaribary tamin'izao tontolo izao fa i Madagasikara dia repoblika bananera, na mpibaribariana Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina fa izy tsy président ny malagasy rehetra. Fa io malagasy io raha vao misy mifandraika amin'ny zanany de efa peny. Io malagasy io na ianao na Maurice Tiavonana na i Mam Patrika na i Rasoa any Andavamamba na i Abdallah Andego sinisia sinisisa aza mifandrahatra amin'ny zanak'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina fa tsy citoyen malagasy ianao, tsy ao anatin'ny repoblika malagasy ianao. Fa ny azy ny zanany sy ny manodidina azy dia vonona izy ampiatra ny fahefana nomeny lalam-pandroana anazy, nomeny ny vahoaka azy, hiaro an'ireny zanan-dreny. Zay no zava-misy natrehantsika, zay no nabaribarin'Andriamatoa Ery Rajaonarimampianina tamin'iny fahasahina mihoapampana nampibaribary tamin'izao tontolo izao, nampiseho tamin'ny malagasy fa ny zanany aloha. Zay vao ny vahoaka eny an-tsorobe mpiara-miasa aminy aloha
zay vao nivoaka malagasy tsotra zay zany le zava-misy aina antsika amin'izao fotoana zao mampatriky zay zany ny zavatra no nasehoany zay ny ainantsika zay mahatonga antsika iteny hoe mahay ny asany ve andriamatoa eratsonary mampianina ary misy manam-pahaizana ve manodidina azy ao sa ve rehefa nahazo toerana ry erika rakotoarisoa sa ve rehefa nahazo toerana ry ny filohan'ny sena sa ve rehefa nahazo toerana ny mpanolotsaina rehetra ao dia adino ny mpamanoro hevitra adino ny manoro hevitra ny filohan'ny repoblika satria nahazo seza ianao dia tsy raha raina intsonina miteniteny foana io filohan'ny repoblika io tsy raha raina intsonina diso ny zavatra ambaran'ny filohan'ny repoblika io mizatra manahirana tena manahirana ary zay no amaranatsika ny ady hevitra amin'izao ataoandro zao namana mampatrika dia ny hoe mieritrereta tsara zany ny voaka malagasy amintsika miteny zao mandiny tsara zany tsika voaka malagasy amin'izao fotoana zao nampandra raha ianao na olo tsotra ianao fa efa namome alalana ny vady aman-janany sy ny manodidina azy andriamatoa eratsonary mampianina midika n'inona taona andriamatoa eratsonary mampianina tao ampotsiroatriny dia midika hoe matieu ataovy zay ataony lahy fa nininona ataony lahy any dia tiako hiaro any lahy voriko fotsiny mpanao gazety dia asaiko miteniny general florence dia basta vita zany hoe ny autoriseny zany ny zanany ary tsy vitany hoe ny autoriseny ny zanany fa nampitandremany ny vahoaka malagasy tsotra hoe zany niza niza mifanehitra amin'ny zanako manana problema amin'ny zanako dia ampiasaiko ny fahefana nomenareo aho ampiasaiko ny fahefana ampiasaiko ny tafika ampiasaiko ny miaramila anapotika an'izay mifaninana amin'ny zanako ny zanako tsy azo ataony miady aminy ny zanako tsy azo ataony miady tany aminy ny zanako tsy azo ataony manao kariera aminy miady kariera aminy fa dia zao ny zanako afaka manao zay tiany ataono manerana an'ity madagasikara ity ary rehefa misy ny zatra tsy mety dia vono ny zah ery rahatsonary mampianina ijoro amoro mpanao gazety ampiantsony general florence ampitandrina an'izay io zay andriamatoa eratsonary mampianina entre guillemets nanaova entre parenthèse pour fo fa tao ny zanako fa isaky zay misy olona mahafaty olona eraky ty tany ity moa namina mampatrika mangataka ny fitsarana hoe zany zany zao vaovao zany tokony hoain'ny juge rehetrarehetra zany manompoko zao ny procureur rehetrarehetra hoe raha vao misy zavatra miseho tanyhoany dia ny zavatra ataonareo angana dia ny hoe aizany sary fa ty tokoa dia nangalatra ny akoho an'ity ty tokoa dia namono an'ity ty tokoa dia zao an'ity ty tokoa dia zao an'ity angina be zany zay vazivazy moa zay namana mampatrika fa ny tena tiatsika zany ho amehezana n'izay voalaza zay dia ny hoe nomena andriamatoa eratsonary mampianina autorisation spéciale ny zanany ny porofony tamin'ny vahoaka malagasy fa tsy tao hoe mitovy amin'ny zanany ny vahoaka malagasy tsotra ary nanaporofony fa repoblika bananera ty madagasikara ity mampatrika.